Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina, ny talata 4 jona 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alarobia 5 jona 2024 amin'ny 6 ora maraina. Tombanana hisy alon-drano avy atsimo hipaka any amin'ny morontsiraka atsimo sy atsimo atsinanan'ny Nosy manomboka anio alina. Mety hihitatra any amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana izany ny talata atoandro. Hahery araka izany ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2,5 metatra any amin'ny morontsiraka atsinanana, hahatratra 3 hatramin'ny 4 metatra kosa izany any amin'ny morontsiraka atsimo sy atsimo atsinanana anio alina hatramin'ny alarobia 5 jona vao maraina be ny eo anelanelan'i Intampolo sy Vohipeno. Rahampitso atoandro kosa ny any avaratr'i Vohipeno ary hihitatra miandalana mankany amin'ny morontsirak'i Maroantsetra izany hatramin'ny alarobia 5 jona. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny haavon'ny alon-drano ny eo anelanelan'i Intampolo sy Vohipeno, fampitandremana miloko mavo ny eo anelanelan'i Vohipeno sy Maroantsetra. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manam-pahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjom-pibaomy hatrany amin'ny tanjon'i Angotsy, anorana tandrifin-drahona vitsy indraindray. Ho avy atsimo somary atsimo atsinanana ny rivotra, ka 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Ahery ny ranomasina, haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3 metatra, isan'drano ateraky ny varatra azy. Tanjon'ny Angotsy hatrany Mahanoro, anorana tandrifin-drahona vitsy indraindray. Ho avy atsimo somary atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, anorana tandrifin-drahona indraindray. Ho avy avaratra atsinanana ny rivotra, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora na ny atsimon'i Vangaindrano, Anonjabe na Ahery ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hahatratra 3 metatra any amin'ny tapany atsimo, noho ny alon-drano avy atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, anorana tandrifin-drahona amin'ny fiandohan'ny fe-potoana. Ho avy atsinanana ny rivotra, ka ho 28 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Hahatratra 55 kilometatra isan'ora indraindray. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja, 3 hatramin'ny 3,5 metatra isan'ny rano avy atsimo atsinanana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'i Vohimena hatrany amin'ny tanjon'i Angaboa, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho avy andrefana kosa manomboka ny atoandro, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 2 metatra. Hahery ny ranomasina rehefa manakaiky ny tanjon'i Vohimena, ka ho 2,5 metatra ny haavon'ny onja. Tanjon'ny Ankaboa hatrany amin'ny tanjon'ny Vilanandro, mety hisy tandrifin-drahona mandalo ny manakaiky an'i Besalampy. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 kilometatra isan'ora indraindray any amin'ny tapany atsimo. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja na anonjabe ny ranomasina. Haavon'ny onja, 1 hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjovilanandro hatrany Analalava, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra amin'ny maraina sy ny alina, ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny eo anelanelan'i Mahajanga sy Analalava. Ho avy andrefana kosa izany ny atoandro, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho dona adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjon'ny Bobaomby, ho maina ny andro amin'ny ankapobeny, ho avy andrefana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Tombanana ho avy atsimo atsinanana kosa izany manakaiky an'Analalava sy ny tanjon'ny Bobaomby amin'ny maraina ka ho 18 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Ho dona adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,5 hatramin'ny 1 metatra.